Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy dia feno fifaliantsika hoe samy any an-tranony ihany daholo na amin'izay misy antsika fa afaka miombona ao anatin'izao fotoana izao. Tena tombony lehibe ho antsika izany. Andao aloha hiara hivavaka isika, hangataka ny fanatrihan'ny Tompo. Ora anankiray ny ananantsika iarahantsika mivavaka ao anatin'izao chaîne d'honnêteté toy hivaka ny fahamarinana izao. Misy sarina rojo mihitsy any anaty saiko ao anatin'izao fiarahantsika izao. Tena fotoana manokana eo anatrihan'ny Tompo. Zava-dehibe amin'ny Tompo ianao, manatrika an'ity fotoana ity, dia andao hifandoka amin'ny Tompontsika isika, ahafantatra ny sitrapony tiany ho angatantsika aminy amin'izao alina izao. Hivavaka isika. Andriamanitra rainay, ndreto izahay miara-manatona anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ny ankabeazanay reto tsy misy mifankalala akory izahay, fa nataonao miombona anankiray ao anatin'ity toy hivaka ny fahamarinana ity ary isaoranay anao ny fisian'ny confinement teo sy mety hoe mbola misy kely ankehitriny. Isaoranay anao Tompo satria tao anatin'izany no amoahanao zavatra tsy takatry ny sainay tahaka an'izao. Miara-misaotra anao izay ny amin'ny teknôlôjia afaka ampiasaina. Misaotra anao ny amin'ny fitaovana izay ampiasainy tsirairay izao. Misaotra anao ny amin'ny fotoana fa avy aminao daholo izany rehetra izany. Misaotra anao ny amin'ny taridalana hoe hivavaka fa izany koa mbola avy aminao ihany koa. Tsy misy avy aminay na iray ary, na kely ary. Andriamanitra amin'ity an'ity izay te hiara hiteny aminao daholo, mety efa 10 taona an'izay niaraka taminao Jesosy fa izay te hiteny aminao hoe izay tsy mahay mivavaka, tsy fantatra akory ny tokony teneninay. Izay tsy mahay manatona anao mihitsy ange amin'ny maha izahay anay. Tsisy ninona mendrika anao aty anatinay Tompo. Mila anao manatrika feno n'ity fotoana ity. Tena aheno ny fanatrehanao izay Andriamanitra, aheno fa rehefa misy ny fanatrehanao dia misy fanasitranana. Aheno izay Andriamanitra hoe mpamaly vavaka ianao. Ary rehefa hiteny amen izay rehefa tapitra ny fiaraha-mivavaka ataonay amin'ity alina ity, dia manana antoka izay any anatin'ny fonay hoe mihaino vavaka ianao ary mamaly vavaka ianao. Misaotra ny aminay tsirairay avy, feno ny fananao masina izay Jesosy izay te handray teny avy aminao izao, ampahery anay ao anatin'izao ministera manokana omenao anay izao hoe hivavaka, dia tario ary izay Tompo, ny fananao no manoratra an'izany teninao izany any anatin'ny tsirairay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny tenin'Andriamanitra izay hanompoana antsika ny fiaraha-mivavaka mety efa hitanao any amin'ny tambajotra-ntsika rehetra, any amin'ny publication-ntsika any, ilay ao amin'ilay Isaia 2:20 averiko vakiana aminao kely vetivety dia andao ngejerentsika. Isaia 2:20, ilay anjeny 9 sy ny anjeny 7, izao ny favakin'ny teny amin'ny anaran'i Jesosy hoe efa nanendry mpiambina ho eny ambony mandanao aho ry Jerosalemo, koa mandrakariva na andro na alina dia tsy mahazo mangina ireny. Eny ianareo izay mpampatsiaro an'i Jehovah aza mitsahatra, ary aza mamela azy hitsahatra mandra-panaony an'i Jerosalema ho mafiorina sy ho deraina amin'ny tany. Izay ilay tenin'Andriamanitra izay mino aho fa tsy voasainao vao naheno azy. Efa tamin'ny heriny koa tsika, samy raha efa teo ianao tamin'ny heriny, efa noraisintsika ihany koa io teny io niaraka tamin'ny zoky Dede. Isaorantsika ny Tompo fa manana aina atolotra antsika foana ny Tompo ao anatin'ny teniny isan'andro. Ny zavatra nikasihan'ny Tompo ato anatin'io teny io mampatsiahy ny responsabilité atsika, mampatsiahy ny andraikitritsika hoe nanendry atsika Andriamanitra. Na izay point kely izay fotsiny, fa maninona moa izany izao tsika sy ianao ity manana afaka miaraka eto. Fa maninona fotsiny ary aloha ianao ny ao anatin'ny chaîne d'honnêteté. Mety hiteny ianao hoe za tena leo be kolikoly eto Madagasikara mihitsy. Mety misy antony be da be. Fa te hampatsiahanao hoe ny antony voalohany indrindra fototra satria notendren'Andriamanitra ianao. Notendren'Andriamanitra ny amin'ny Jeremia 1:5 dia miteny ny tenin'Andriamanitra hoe mbola tsy tany an-kibon'ny mamanareo ianao no efa fantatr'Andriamanitra ary tsy vitany hoe fantatra,
tsy vitany hoe fantany fotsiny ianao fa efa notendre no mpitondra teny ny ho mpaminaniny. Efa nanendry mpiambina ho eo ambonin'ny mandanao ary Jerosalema tiampatsiahanao amin'ny ality hoe tsika sianao izay mpiambina tendrena eo ambonin'ny mandany Jerosalema izay. Tsika sianao izay. Be da be ny zavatra miseho eto amin'ny firenentsika. Mety misy zavatra pozitifa be, mety misy zavatra tena hitanao hoe tena negatifa, mety misy ozy ianao hoe tena ty aloha tsy hiova mihitsy. Tsy akiteny an'izay tsika. Ny zavatra mazava dia ity, tsika sianao no natsoan'Andriamanitra ho mpiambina eo ambonin'ny manda. Ary misy tenin'Andriamanitra ary amin'ny Ezekela, efa fantatrao koa angamba io fa averiko kely aminao ny Ezekela 2:17. Izao ilay teny milaza manao hoe ary nitady olona teo aminy aho hanao manda sy hijanona eo am-bangy eo anatrehako, hifona ho amin'ny tany mba tsy handravako azy. Lalina be moa io, nitohany hoe kanjo tsy nahita. Tsy nahita Andriamanitra raha nitady. Dia rehefa tsy nahita izy dia ao amin'ny 9:1 dia miteny izy hoe koa ahidiko eo aminy ny fahatezerako, ny afo ny fahatezerako ny andaniako azy, ary atsingeriko eo andohany ihany ny fanaony Jehovah Tompo. Tenin'Andriamanitra io Ezekela 2:20 io teny faminaniana ny men'Andriamanitra ny Ezekela momba ny Jerosalema, Jodia, miaraka amin'izay fahotan'izy ireo. Dia ao anatin'ny zavatra iainantsika andavanandro, ao anatin'ny fiainantsika malagasy, amin'ny maha-malagasy ny fidian'Andriamanitra ho malagasy atsika, dia ampatsiahivin'ny Tompo hoe manendry atsika ho mpiambina eo ambony manda izy, fa manendry atsika mihitsy koa hanao manda. Misy responsabilité atsika samihafa ao anatin'izany. Mpiambintsika ao anatin'io Isaia io, mila ataon'ny mpiambina hoy izy dia mandrakariva na andro na alina tsy mahazo mangina fa mila mampatsiaro an'Andriamanitra. Efa lazainy zoky tete tsara tamin'ny farany iny hoe tsy hoe akory hoe tsy mahatadidy ny Andriamanitra tsika sanatria, fa important amin'Andriamanitra, zava-dehibe amin'Andriamanitra mihitsy hoe misy olona mitodika any aminy amin'ny fotoana rehetra, miandrandra azy Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra, ary tsika izay natsoan'Andriamanitra hiandrandra azy amin'ny fotoana rehetra. Izay moa nge ny dikany hoe mivavaka. Ny dikany hoe mivavaka, miantehitra amin'Andriamanitra tsika hoe izy no hianterantsika, hamonjy atsika ao anatin'ny situation anankiray. Ao anatin'ny tranga miseho anankiray, dia andrasan'ny Tompo tsika hitodika any aminy andro aman'alina. Isaky ny tranga miseho, dia mampite voavy nijery vaovao teo zao, arakaraka ny chaîne jerenao amin'ny télé malagasy tsika, misy tonga dia misy zavatra negatifa rehetrarehetra ny teneny, ny anankiray indray izay zavatra pozitifa rehetrarehetra. Ny anjarantsika sianao tsy atsika sianao le kritika fotsiny na hitsikera fotsiny na hidoka fotsiny, tsy izay, fa andro fialina dia mitsangana eo ambonin'ny manda isika mihitsy aloha no mijoro manda araka ilay Ezekela, le mijoro manda. Ny fieritreretako azy atao anaty saiko ato izany dia tahaka an'ireny hoe tamboho ireny tsika, tamboho be izay miaro an'ity Madagasikara ity mba tsy hienjera, mba tsy hitotona ny fahatezeran'Andriamanitra. Tsika sianao manana izany responsabilité izany. Sainy hoe sady manda ianao, no ianao koa ilay mpiambina, ny asantsika sianao dia miantso andro aman'alina. Izay tranga rehetra misy eo amintsika araka ny Filipianina 4:4-5, ny anjarantsika matoy vaky ny fahamarinana antsika. Izay rehetra mety banga hitantsika, misy zavatra tsy marina hitantsika, misy zavatra mampikikika hoe tsy rariny izany, ny andrasan'Andriamanitra amintsika kay hijoro eo amin'ny banga, manao manda, miaro, le fomba fiarovana ahoana nareo izay mpampatsiaro an'i Jehovah aza mangina.
avadika vavaka. Izay ny Filipianina 4:4-5 aza manana ininina fa ny fifonana mba amin'ny fisaorana ny fangatahana izany no entintsika maneho ny fangatantsika amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Andaontsika sianao tena hoe olombavaka, tsy rehefa izao nge mahafinaritra be fa miaraka eto dia tsara ilay miaraka. Fa ianao mihitsy, ilay amin'ny fotoananao izay ny antony ny isan'ny antony anaovantsika an'izao hampatsiaro anao na responsabilité anao ny andraikitrao any am-piasana misy anao, ao an-tokantrano misy anao, eny an-dalambe anao mandeha amin'ny citoyen tsotra anao, andrasan'Andriamanitra ianao ho olombavaka. Dia izao tsika tahaka an'ireny hoe maka booster ireny fotsiny, maka miaraka ohatr'izao dia mafana ny fo, fa andao hoentina rehefa tapitra ny hamainantsika dia hoentintsika amin'ny andavanandrontsika hoe izaho nataon'Andriamanitra ho olombavaka, izaho ilay mpampatsiaro an'i Kristy, mpampatsiaro an'Andriamanitra, dia tsy hitsahatra, tsy hangiana na andro na alina dia hijoro eo amin'ny manda. Rehefa mijery Andriamanitra, mijery an'i Madagasikara kelitsika dia mahita izy. Fa mahavariana io Ezekela 4:20 io tsy nahita olona hoy ny Andriamanitra na ray aza tamin'io teneniny io. Fa tsika sy ianao izao tsy fantatra hoe firy izao tsika efa maromaro ny teboka eto, ndika nefa misy olona maromaro izao tsika ato. Fa raha ianao no mijoro any amin'izay misy anao any hoe ianao ilay mijoro manda, hisy azy ty firenentsika ty tena sitrana, satria izay ny tenin'Andriamanitra fa manasitrana antsika Andriamanitra rehefa itsika olony no manetry tena mivavaka, mitady ny tavany ary miala amin'ny ratsy fanaontsika. Samy mahery ary eo anatrehan'ny tompontsika sady hijoro ho manda no hijoro mpiambina eo amin'ny manda, ampatsiaro an'Andriamanitra ny teny fikasany rehetrarehetra, dia hisafidiny inontsika hivavakintsika. Andriamanitra miara-mankasitraka anao ny anaran'i Jesosy zahay ny amin'ny teny izay nomenao anay tamin'ity alina ity. Misaotra Tompo fa tena hoe tombony be nge izany hoe miara-miasa aminao zahay, novidinao, notendrenao manokana, ohatran'ireny hoe olom-boafidy, tsy hoe ohatrany moa fa tena izay izany izay olom-boafidy ambony eo amin'ny fanjakanao, variana izay amin'izany fitiavanao anay izany. Ataovy tonga saina amin'izany toerana ametrahanao anay izany izay, tsy olona resiny rotoroto amin'ny fiainana izay Jesosy, fa hafantatra ny andraikitray, ny fidinao manokana ho toy vakana kay ao anatin'le chaîne iny misy napetraka ao tao izay tsy fahamendrehana mihitsy na kely ara fa misy fahasoavanao fotsiny. Misaotra Jesosy, ampio hijoro ny tsirairay, mijoro amin'io banga io, any amin'izay banga ihany Jesosy. Misy fotoana nge izay tena kivy mihitsy mahita fahabanga any, tena sasany ary Tompo tsy mirodana kely mihitsy fa tsisy tambony ininona intsony mihitsy, tsisy. Jesosy misaotra fa ao amin'io mihitsy izany nametrahanao anay, dia ampio izahay hijoro ho tena miaramila anao, hijoro ho mpivavaka, mpampatsiaro anao Kristy ao anatin'izany rehetra izany. Mankasitraka anao Tompo dia hiditra ao anatin'ny vavaka izay ankehitriny, tario lalan'izay Jesosy, tario lalana amin'izay tokony ho teneninay. Meo an'ilay fifantohana ary ny fanahinao mihitsy izao ny asa ny anatinay tsirairay, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.